Ya, salama jiaby atsika e. Bon, vidéo harivariva momba ny vaovao mafana be ty, polémique be ny Facebook ty. Bon, vidéo ty tonga de mandeha amin'ny tsotsoroko le izy ara-pratique satria za koa fa zay. Tsika resaka honnêteté ndo miasa. Tsy magnano raha zay tsy tia raha miolakolaka. Video nakandra mandeha amin'ny Pasteur RJL i lapsus révélateur. Zay manko no ataoko anarana manomboka eo satria izy malaky amin'ny vavany lapsus révélateur io. Mandeha amin'ny Pasteur RJL sy le akama raiky le miaraka manao video conférence aminazy iny tsy haiko maninona inona mostomany mos mos mostany tsy haiko mostomany sarosarotra le anarana satria tsy be mpana sambako nahita ny anarany maninona tsy haiko Randrianarivony tsy haiko hoe azafady miala tsiny aminao rahalahy raha diso fanonoko anaranao fa bon iny zany za nahita video nareo iny le niresaka tamin'ny fianakaviany sofera voarohirohy, pointeko tsara voarohirohy. Ny video zany mahakasika ny manodidina ny ity discussion be vata vaovao mafana be momba ny honorable ray aman-dreny be tsika ray aman-dreny be Madagasikara tompokolahy Jean Jacques Rabinirina paix son âme ray aman-dreninay rahalaiko na tsy iraika aminakay fa zay tena raha tsy iny zay tsy Tsy nahazo bagage conseil maro be. Ka video ko mandeha aminao aminareo roa zany. Surtout anao Pasteur RJL. Za nivoaka amin'ny fahanginako za satria zaka jiaby amin'ny fotoanany. Anareo zany amin'ny fomba fiteny hoe efa manao sangy mihoatra ny loha. Satria raha ty fa resaka faty. Efa tsy sangy zany fa fomba fiteny zay. Anareo le tsara velatsihy. Tena normal nareo raha Raha zay lazain'ny sasany fa nareo pasitera sandoka, za ohatran'ny te hiteny an'izay koa. Satria maro pasitera hitako fa tsy manao karaha anao io. Nareo milaza fa tsy manao video, tsy manao politika, tsy manao video, tsisy resaka politika le resaka. Azafady raha azonao andesina vetivety. Merci. Miala tsiny kely. Anareo ve tsara velatsihy? Dejà nareo tsary hita niteny anao Pasteur Herdiel tsary niteny tam Rajoelina anao milaza fa hoe aa za amin'ny toerako maha Pasteur anakahy za satria za tsy mazaka za hanohana vahoaka ory taiza anao ela be 16 taona nijalianay nampiana ny fatinay teto zay zao anao vao mivoaka miala saritava anao fa anao anao forongona e antsika za mifankadala eto Anao forongony. Ary za tsy mbola misy video avy satria vao tsy ela za nahita video nataonao momba za fa un mois passé le video momba ny anao niteniteny anarako tadidiko tsara hitako nasehonao anakahy fa tsy arako le video de nisy extrait kely nalefan'olo hoe ty e anao za niresaka le le inona moa le resaka hoe za niteny hoe fito président misy manana basy Fa iny apetrako iny, apetrako iny, za lazainao nanao lapsus revelateur, anao mihitsy tena tompony lapsus revelateur, averako iny, ataoko entre parenthèse fa mbola avy video n'iny manaraka tsy ho ela, aleo vita pantekoty fa za zao mbola mbola miandry fanahy masina hilatsaka, olo koa fa miandry fanahy masina moko aleo defa manao madio sandra, hiezaka mihitsy za zany sao hitanao sao tafanopa eto sanatria amin'ny amin'ny fihetsem-po satria mampihetsi-po ny ity raha ataonao ty, anareo. Efa hainareo tsara fa Madagascar mora anderantsao. Maninona nareo manao zavatra ohatran'io? Korontaninareo, anareo mihitsy tena manao lapsus revelateur. Dejà nareo mitanila, mihatsara velatsihy, mahavandy. Anao soa ihany anao tsy ta Madagascar taty. Fa raha anao taty Pasteur RJL, Fiangonanao donc farany be olona satria anao mafy be raha ndresy lahatra mahay miresaka mahay miresaka anao jusqu'à anao mampitovy tena amin'i Jesoa Kristy taminareo ny fisy mpana sy teny nifandramatra vao tsy ela même pas tsy haiko firy firy jour iny de anao niteny hoe ah za vao naheno teninao mpana de za mbola tsy namaly fa ohatran'i Jesoa Kristy mbola nanoratsoratra tamin'ny tany olo koa fa nanao karaha zany Avy eo anao, anao miteny fa mila manomana. Oh, rehefa miseho écran mila manomana. Fa tsy Non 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 non, zay tsy manao an'izany. Mamy be tsy manao an'izany pasitera. Za hitanao zay olo manana éloquence. Ya io don boaka amin-dragnahary, io divine. Manana éloquence zao bandy zao. Tsy mila ata manomana. Sady tsy mitovy ny anay tora-po. Anao tokony hahay an'izany. Ny discours na ny vavaka raha fa foronina maka taratasy omanina dia tsy tora-po izay fa amboarimboarina. Efa tsy marina iny nenareo jiaby io tsisy raha marina. Nanareo ma omaninareo satria nareo vao nandeha hi-attaque olo handeha handresy lahatra olo. De mémoire nareo fa tsy mitazotazona, nareo koa tsy manana éloquence am vava, zay éloquent, bandy éloquent zao bandy zao pasitera. Nenay fa izay fa naturel. Ya. Divin. Ka za miteny aminao Anao tsy tsy mahitsy pasitera. Na inona zavatra tenenao za tsy resy lahatra anao mihitsy. Menatra za au contraire za manombo tena mahita anao miresaka. Grave raha ataonareo io, manakorontana fianakaviana, manakorontana lohan'ny vahoaka malagasy. Manakorontana. Ary moramora zao mahazo zao mikorontana ho an'ny fianakaviana ny tompokolahy. Zay jiaby namana akaiky mikorontana amin'ny zavatra ataonareo. Satria anareo mahavandy, anareo mahavandy ary anareo mandainga ny tsarabelitsira Tsy raha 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 tsy nilaza hoe fa tsy manendrikendrika ny mpana sy tena. Zany mihitsy plan nareo mody ataonareo indirect le izy. Satria zay ganagana zay zany draba zay zany. Zay zany tsy nampianarina natao hoe style direct sy ny style direct sy ny style indirect, direct speech ndraiky indirect speech. Zay nampianarina zany donc am fiainana misy anzany nareo manao ankolaka fa ny tianareo vina nareo fa te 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 hi-inculper ny mpanana sy tena nareo hoe izy ambadika ny nahafaty an'i i tompokolahy. Tena n'importe quoi raha ataonareo, nareo manao zavatra mihoatra ny loha mihitsy e, tena trop hein. Averinareo moramora zany, mba hainareo tsara moa zany hoe i Jean-Jacques, i tompokolahy Jean-Jacques Rabenirina zany amin'ny Siteny. Raha misy olona tena tian'ny mpanana sy tena ambony tany ankoatra ny vadiny sy fianakaviany dia io iny tompokolahy iny. Iny ny cerveau-ny. Tsy nahay politique sy teny zany raha tsy iny. Iny cerveau cerveau ary tsisy tsy maika an'izany zay jiaby. Iny ny tena hoe maître mpampianatra professeur anay iny. Hazomanga anay iny. Tamin'ny mbola andron'ny Avatoro. Rehefa hoe andeha hanantona ny mpanana sy teny na iza na iza ary Ivandry amin'ny bureau ny Avatoro. Tompokolahy no président. Sady masy teny, iny no masy mandidy ao. Raha misy hevitra tianao hotapahana, tompokolahy no andrasanao jiaby hanapaka azy. Sy teny tsy mandingana alohan'iny zany. Lolohaviny atampon'ny loha iny. Mba hainao tsara be alahelony amin'ny nahalasa ny tompokolahy iny. Mafy fahavoazana tena fahavoazana ray lavaka mahazo olo jiaby zay reto jiaby. Antsika mitovy foana samy miandry ankety. Anareo mitanila, milaza nareo fa zay le teneniko nareo tsy sincère pasitera. Nareo milaza hitako vidéo nareo iny nareo nanao multiplex vidéo conférence iny tamin'ny fianakavian'ny chauffeur voarohirohy. Dejà zao fa diso raha teneninareo. Hitako iny iza moa le namanao raika iny tsy haiko iza le ina mostany sa mostana moa sa mos inona moa iny any Arivony. Izy niteny hoe ah miala tsiny. Jereo tsara ny vidéo iny eh. Adiny iray mahery fa jereo amin'ny 46e minute. 06 seconde manomboka eo jereo. Avereno tsara jereo eo ino ino zavatra teneninareo. Anareo tena tompon'ny lapsus. Diso zavatra teneninareo. Nefa nareo manomana discours zero boribory zany anareo tsisy valiny nareo manomana discours nefa raha anareo manao lapsus lapsus lenge tsy hay tsony na misy lapsus kalanie koa anatin'ny taratasinareo ao. Anao mihitsy tena lapsus revelateur fa aza manondrotondro olo. Tsisy raha manjary. Jereo tsara amin'io 46 ème io. Minute iny zero virgule six na zero virgule sept eo nareo niteny hoe ah miala tsiny amle aminareo amle chauffeur voaendrikendrika ha angamba vita fitsarana noho nareo inona fa ahafahanareo milaza fa voaendrikendrika le chauffeur mbola tsisy afaka milaza an'zany atsika fa miandry enquete bon de tsy maninona raha niteny an'zay nareo de matokony ataonareo équilibre raha tsy manao politique nareo raha tsy manao attaque personnelle ny mpanisitena nareo tokony miteny koa nareo hoe miala tsiny amin'ny mpanisiteny voaendrikendrika Anareo manendrikendrika anazy e, aza olakolaka izay ty tsy zazakely vao miteny anao ary zany hainao tsara olo jiaby a Madagascar eto ze facebooker zany mandainga raha tsy mieritreritra an'izany hoe te hilaza zavatra ty pasitera ty te hanendrikendrika te hanondro te hi-inculper an'i mpanana siteny fa io mpanana siteny zany no ambadika an'io an'i nalasan'i tompokolahy n'importe quoi. Normal raha olona raha teneniny sy teny hoe pasitera sandoka, pasitera tsy izy mihitsy. Anao pasitera mitsara-velatsihy, zay za hitanao ein, kristiana koa zaho, seminariste, nianatra théologie. Fa ianao tiako ambara, tsika samy nianatra théologie, fa ianao tsy izy. Tsy karaha eto manao théologie pasitera, tsy karaha eto mi-appliquer théologie amin'olo. Anao tena hita mihitsy anao fe pervers narcissique anao. Grave be raha fihatsarambelatsihy. Anao ela jiaby zay tsy niteny tamin'ny andron'ny Rajoelina zao navonty anao milaza hoe fa aa za mipetraka amin'ny place-ko mampiasa teraka zaho tena havan'ny oly, havan'ny mahantra, havan'ny olo tena mijaly. Nefa anao io taiza anareo ela jiaby zay. Heverinao anao raiky fa anao zao vao dia mihevitra fa anao i anao tena voalohany amin'ny fiandrasana enquête ny maro fiandrasana ny marina amin'ny antony nahafatesan'ny tompokolahy. Anao zany handingana anay izay fianakaviana sy izay namana sy izay mpiara-miasa jiaby. Anao mi man misotona la ah na député reo tsy mihetsika. Zany ataonao nareo misaredala. Hein? Zany ve de tsy voadio comment ça se fait député Majorité orange, majorité nareo orange jiaby député reo. Reo tsy mivaky loha an'izany reo e. Bakeo raha déjà anatin'ny fikorontana 25 26 septembre zany ne fikorontana teto e. Chacun chacun pour soi sauve qui peut no raha nisy teto. Sauve qui peut. Zay ny raha nisy teto jusqu'iny iny ny bandy iny ny olona olonareo iny renverser iny levana iny. De anao de hiteny hoe député reo jiaby mila aiza nareo jiaby mila Obligé nareo mametraka enquête amin'io misy ao misy député mihitsy ao ohatranay reto zay jiaby ny fianakaviana aloha aloha nareo tena miasa loha amin'ny enquête io olona io i amin'ny tompokolahy iny za ty tsy nahazo mandat raha sy teny foana za tsy nahazo mandat ny procès ny avatory za tsy nahazo fa i Jean Jacques Rabenirina raha vao niteny izy de efa eh Pary Siteny, Zokibe Siteny, Ralay Siteny, Mamibe me mandat. Izy pro Siteny Majunga députation législative teo iny. Tsisy resaka, miantso anakahy i Tompokolahy Jean Jacques Rabenirina. Valy e! Zay manko fanaovanay mianaka zay. Hainao, hay ao, anaranao, tsisy raha maro. Tsy mila kabary maro. Tsy mila midi 14 heures. Anaranao, date de naissance, bon. Ndao alevo amin'ny alevo amin'ny QG any, Ivandry any mandat-nao. Siteny tsy afaka mivolagna. Tsy mahay magnaraka zay raha tenenin'ny Tompokolahy magnaraka. Cerveau-nazy igny. Ianareo mitanareo mi mi comment ça anareo mba mandinika na kely. Aza korontanina fisain'ny vahoaka ndraiky sain'ny fianakaviana. Zao fianakaviana mivalam-bohitra. Heverinareo i Izay hitanareo io miandry. Ary zay na zay ary mba voasarika voasarisarika aminareo kely nareo sanatria ny vava. Poa! Androra mihitsy zaho. Sanatria ny vava. Tady voasarika anareo zay andeha hieritreritra raha ka tsy manjary zany. Fa ianareo Madagascar aty fa andeha mora andeha rantsaho, anareo mandeha manao polemique be mondraka karaha io. Andraso andraso ankety mandeha. Ary raha jereo reny, anareo jereo le fiteny tenin'ny havan'le chauffeur, le reny vehivavy reny. Za tsy manome tsiny andreo a. Fa jereo ireo andro ireo manaiky le chauffeur niteny hono hoe aa le camion ny casque nataony casque tsy nandona ny casque hono moto tsy nambara moto nia moa moto io mais za ny mahita misy tsy raha tsy normal aiza le garde corps anakoro za manaiky an'izay na chauffeur tsy hitako tarehy androany reny garde corps roa zany ewa raha mbola velona reny reny ny indice reny ny ahitana ny marina fa mipetra place chauffeur nao poli za zao chauffeur sanatria resaka nandona any tompoko lahy ve de za hiteny Vodiko misy tay, za tsy hiteny an'izany, za manda jusqu'à hatramin'ny farany, eo zany hatrany amin'ny PV za fa manda jusqu'à jusqu'à amin'ny tribunal, satria tsy zay ny question vao mipetraka voalohany, lavinao sa ekenao, normal izy raha manda, na nataony na tsy nataony zany, manda zay no tena reflexe voalohany, de nareo ho tady ahodikodinareo amin'io, eto antsika samy miandry enquete io. Ya, fa hitantsika eo ny marina. Ary zay mihitsy raha vao hoe olona tsy ampoizina no manao nambadika an'iny zaka nafaty azy hoe commenter marina fa tsy accident ha mahita anay koa zay tsy zay aty isan'andro miasa loha mihoatra mandinitra anareo fa ny anareo fa afangaronao politique mihatsara velatsihy iny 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 phrase kelinareo iny iny aizako anareo fa nareo nareo mitanila Eaa! Miala tsiny amin'ilay chauffeur voaendrikendrika. Iza no tianareo fa voaendrikendrika izy? Mbola tsy vita fitsarana. Tsika moa tsy miteny an'izany. Tokony hoe phrase nareo zany hoe miala tsiny amin'ilay chauffeur voarohirohy. Dia rehefa bon tsy maninona rehefa miteny an'iny nareo mba tokony ataonareo parallèle koa équilibré koa amin'ny page teny hoe miala tsiny amin'ny page teny voaendrikendrika. Faranako ity resaka ity fa miandry aketo antsika. Antsika mirary fotoana ny olo jiaby zay hitanareo nenareo tsika le tsy mitovy e nenareo faly zaranareo misy misy raha amelesana fitondrana zioty io anareo le tsy misaina tsy mandinika anareo e tsy mandinika anareo pastera avy aminareo fo tonga namanareo migadragadra jiaby io Excitenareo fa io fitondrana ty olo tsy tokony higadra anie ry Paul Rabary zany. Anareo mbola mampi-manipuler iny olo renverser filohanareo iny mi-renverser mbola manao manipulation à distance boaka any makadala olo aty. Lasa le olo manao excommunication sazy lasa romotra le fitondrana. Maninona? Aminay ao Majunga ao misy olo, olon'i Rajoelina tokony samborina, tokony, tokony samborina mihitsy. Fa reo mipirina, mipirina reo basy calme fanjakana, calme fitondrana ity. Président tsika efa hainareo président io tsy raha olo andeha hanao malifaty politique amin'ny araka ny fiteninareo mody hirahirainareo isan'andro io. Contraire raha olo hafa, raha za président teo, raha za président tetezamita teo, Batata vao kahinareo mahongo. Za tsy mandevilevy fa nareo arotinareo tany malemy président Père Remy Michael io tany malemy de anaovanareo adalana nareo nefa misy firongonareo misy jely. Anareo mbola mivandravandra mampatahotra fa tsy mba mipitrapitra mampalahelo. Bon ajanonako ty fa zay. Eto atsika miandry fa anao mbola misy video avy aminao tsika ambarako anao tsara anao manko pa resaka ino izy ty avoakavoaka vavanao fotsy zany hoe lapsus révélateur fa tsy hainao dikan'izany pasitera. Tsy hainao dikan'izany. Matoa anao io. Raha hainao zany tsy nataonao. Anao io no manao lapsus révélateur. Anao no manakorontana anay aty. Anao no mitady an'ireto motra hampifamono olo malagasy aty. Mais tsara velatsihy. Ahoana? Atero aty.